Anisany nisongadina tamin'ny kabarin'ny filoham-pirenena ny anatanterahana fividianana amin'ity taona 2020 ity. Mikasika izay indrindra dia manana ny ambarany ireo mpanao politika. Vola Ravoir sy Tsira Kotoarson. Tamin'ny fatratra izay vatsy tsy voasaka na koa. Ny sasany ndeha mitako eto ho anjana amin'izay ary bahio a tsy vitany le hoe anticipé ary au mois d'octobre aloha loatra fa novembre décembre zay lalam-pandreny na jeno rahana rehefa le anina aloha zao le 13 mai fa afaponiny olo le izy ange le problème mety amitsika le alternance démocratique zay ny mila amboarina raha fa vao manatsara zay a de tafiteo ka le am'izao fotoana zao a mahatonga ny resaka alternance manahirana na sarotiny rajoelona sy ravalomana ny resaka alternance de misy ko fiheverana angamba hoe mety tsy alataka izy rola jeny napasika azy io fa raha fa milamina ny resaka hoe tsy manahina atao ny alternance demokratika tsy atao hifanakadrahana sy hifanendehana ny piso lotoerana zay ny zava-dehibe fahitako ny kabarin'andray matofo loto a ny zatra tena ataoko hoe nanaitra sy nanitina de ny filazany hoe okzay mihitsy sy hogiazan'ny resaka de la politika ny ho avy ny firenena zay aloha ny voalohany tamangataka fiaramiasa izy za mampanohitra a ny anay mazavabe ny resaka firenena raha manany ty fireneny ity a zay a de milaza fa mila atao tsaratantana ny firenena ka rehefa mandeha makany amin'izany dia mety aminay tanteraka amin'ity taona ity ve ny fifidianana kely finoana raha za manokana noho ny resaka arabola aloha sy ara-teknika satria fantatritsika tsara fa hitombo ny isan'ny bureau de vote zany a amin'le code électoral lafarany teo iny eo ihany resaka arabola fa eo amin'le tsy filaminana sy le tsy fisin'ny fitoniana mihitsy no mampanahy ahy zany a fitanany élection amin'ity taona ity ary raha enintsika sy renesintsika tsara ny feo an'ny malagasy rehetra amin'izao fotoana izao a dia saika manaiky ny rehetra fa tsy maintsy fifidianana no azy isi ny fandimbiasam-pahefana okzay ny fanonganongana tsy ekena ntsony zany kanefany a takiany rehetra koa dia fifidianana madio mangarahara fanontaniana ary mipetraka amintsika menakavy hoe adio sy angarahara ve ny fifidianana raha toka ny fitoniana ary a mbola tsy mitoetra eto. Nafinaritra ny lahateny nataon'ny andriamatoa filoham-pirenena teo a satria sady nanao tseritotika sy nanao ataontsika hoe analizy ny zavanisy teto Madagasikara izy a tao anatin'izay hoe fotoana nazaontsika amin'ny fahaleovanteny zay a ary ny jery areo mamparary mahosa ny firenentsika fa nefa kosa tsy nijanona tamin'izay izy a fa nitodika nankany amin'ny hoavy izy a ary namin'ny fampanantenana zay efa narahany asa fa mbola azo ataony manarina ny firenena ity a raha samy mampiseho fitiavatanyrazana daholo tsika dia mety tomboka mpanao politika zany a ary ny sambatan'olona dia zay ny mazava-dehibe anazy a engane ka niteny ohatrany ireny a mba ho tonga ny ampotsika malagasy tsirairay aby a dia hitarika fitiavatanyrazana ahafahana mampandroso miaraka nyity Madagasikara ity.